misaotra azy ny amin'ny fahasoavany a, ny amin'ny famindrapony a, ny amin'ny anjara zay mbola sokafan'ny tompo atsika indray amin'ity androany ity a, afatsika tafahangoneto andreny teny indray dia le afatra tsy misy klema izany a, zay ataoko hoe zava-dehibe loatra ho atsika fiangonana izany. Misaotra azy ny amin'izany tena fahasoavana lehibe izany a, satria zavatra fantatro hoe ny tompo a no mbola maheto atsika tsirairay avy, ny tompo a no mbola manome atsika fotoana indray afatsika mandre zay tena hoe zay afatra izay avy amin'ny tompo a, dia averina aminazy ny voninahitra rehetra. Toro tsika hitsangana dia hivavaka ametraka eo am-pelantanan'ny tompo an'ity fotoana androany ity a, dia miarabantsika koa zay manaraka mivantana hatrany izao fotoana izao a, dia ho tahin'Andriamanitra manokana isika ao anatin'izany a, rehetrarehetra izany a, dia no samy hivavaka tsika ary amin'izao fotoana izao. Raha eo mankasitraka misaotra ny amin'ny fahasoavanao a, misaotra ny amin'ny alehiben'ny famindraponao a, misaotra ny amin'ny fotoana zay mbola sokafanao anay a, afana indray mandre, afana indray tompo a tena hoe miaino ny teninao, lay teny fahamarinana, lay tsy misy klema, zay mbola fahasoavana omenao anay tsiraray avy zany Jesosy a, dia te hisaotranao izahay, te hanome voninahitra ny anara-masinao izahay, te hankasitraka anao izahay. Tompo tenao ka ny fanahinao hitarika anay indray androany a, fanahinao nao ka tena anazavatra any Andriamanitra ray ny teninao any am-pony tsiraray avy andry, na ho anay zay manaraka mivantana an'izao fotoana izao koa tompo, mba tena andraisanay tokoa Andriamanitra ray zany fahazavana avy amin'ny teninao zany, afanay mandeha ary mandroso hatrany, ary tena mandeha mandroso marina ao aminao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mankasitraka feno anao izay tena mamerina sady ny voninahitra, ny fankalazana, ny fiderana ho anao lay Andriamanitra ray a, amin'ny anaran'i Jesosy a. Alleluia, amen. Day out mafia way, hallelujah, isaura quasi fitiavani, day out way, out mafia way, hallelujah, isaura quasi fitiavani, refam sainam, refam saina, ni fitiavante social, Cesare, Chinatown, Itamicu, day out mafia way, hallelujah, isaura quasi ni fitiavani, refam saina, refam saina, ni fitiavante social, Cesare, Chinatown, Itamicu, day out way, out
tsy mafia hoe halleluia isaorako azy ny fitondrany te ihany tsy mafia hoe te ihany tsy mafia hoe halleluia isaorako azy ny fitantanany te ihany tsy ao te ihany tsy mafia hoe halleluia isaorako azy ny fitiavany fitiavany avy any andanitry anao hoe ty antany ty antany aminao ka mato anay aveo nitsangana ianao ho any andanitra indray ny anaranao no dera derao izy androany any andanitra anao avy any andanitra anao hoe ty antany ty antany aminao ka mato anay aveo nitsangana ianao ho any andanitra indray ny anaranao no derainay ny anaranao no derainay ny anaranao no derainay alleluia jesosy io derany anaranao tokoa izay zay vahoakanao olonao izay araka zanirana izany tena nitantananao ny dianay ary tonga eto indray zay eto amin'ny fanatrehanao ankehitriny ilazany atsaranao tompo anambara fideranao anao lay Andriamanitray lay tomponay raiso ny fakasitrahana raiso ny saotra avy aty anaty lalo ny fonay deranao zay ny amin'ny zavatra rehetra nataonao ny fahasoavanao amin'ny fiainanay ny fitantananao tamin'ny fiainanay ny famindraponao zay iainanay isanandro tsy azonay fidiana volo zany Andriamanitra tsy voavidina inona na inona zavatra eto amin'ity tany ity zany fa ny fonay kosa tompo zay manandratra zany fiderana izany nao ka hoanitra kasitrahanao ho raisinao ty androany ity manatrehanao riray retoizay mitondrany fanatitra fisaorana famerika irindrianao ny andray ny dera voninahitra mandraky izay eto anatrehanao riray eto anatrehanao riray reto izahay mitondrany fanatitra fisaorana famendrika indrindrianao ny andray ny dera voninahitra mandradao iterasitsika ny amin'ny famindramony havanzinao isamaraina ho anay ny famindramponao sy ny fitiavanao anay ka isanandrianao miay milazako hoe ampoana
soavako avaozinao avaozinao isamaraina hoanay ny famindramponao sy ny fitiavanao anay ka isanandry anao miay milazako hoe ampoanao ny fahasoa no mbola iraitsika ihany zany etoanatrehanao riray etoanatrehanao riray le toizay mitondra ny fanatitra fisaorana fa mendrika indrindry anao ny andray ny dera voninahitra mandraky avaozinao avaozinao isamaraina hoanay ny famindramponao sy ny fitiavanao anay ka isanandry anao miay milazako hoe ampoanao ny fahasoa avaozinao isamaraina avaozinao isamaraina hoanay ny famindramponao sy ny fitiavanao anay ka isanandry anao miay milazako hoe ampoanao ny fahasoa. Alleluia. Daontsika iterany tompo manasantsika tsiraray avy mba tena iterany tompo tokoa amin'ity androany ity araka izany iratsika izany androany araka izany iratsika izany zany fideratsika zany fakasitratsika izany amin'ity androany ity zany indrindra tompo feno fakasitrahana anao aty anaty laliny fonay ho anao rery ihany Jesosy ny amin'ny zavatra rehetra ny amin'izay nataonao rehetra. Alleluia. Eto izay manambara fiderananao eto izay tompo manandratra ny fonay eto anatrehanao amin'ity tolakandro ity Andriamanitra entinay manambara tompo ny fakasitrahanay entinay manambara tompo ny zavatra zay nataonao teo amin'ny fiainanay Jesosy. Alleluia. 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 Saotra Jesosy. Saotra Jesosy.
afaka mafany tompontsika androany. Alleluia. Afaka mahazo toerantsika tsiraray avy a dia manasantsika indray hanokatra ny fotsika na isika izay manaraka mivantana ihany koa azy androany a an'izao fampianarana izao satria tena fanambarana ilay izy a ahafahantsika tena mizotra amin'ny lalana mazava dia ny fampianarana tsy misy kilema izany. Androantsika dia andrea ny amin'ny fampianarana tsy misy kilema izay mitondra loha hevitra hoe ny fanafahana amin'ny démonie. Dia manasantsika hanokatra ny fotsika satria tena manakambara amintsika ny tompo a ary tia hanazava ny fotsika izy a ao anatin'ny lalantsika maha-kristianina. Dia samita iny tompo daholo. Bonjour tout le monde. Dia faly miarabantsika rehetra indray a. Toujours très heureux d'être dans la communion fraternelle et avec le Seigneur. Faly foana rehefa eo anatrehan'ny fiombona ampirahalahy tahaka izao sy ny fanatrehan'ny tompo a. Venons dans la présence du Seigneur avec un cœur qui s'attend au Seigneur. Tonga eo amin'ny fanatrehan'ny tompo isika miaraka amina foa miandrandra ny tompo a. Et de savoir que le Seigneur, il est Indrindra ny mahafantatra fa mahatoky ny tompo et qu'il prend soin de nous. ary izy dia mitsinjo sy mikarakara antsika. Nous avons entendu ces témoignages Nare ny teny vavolombelona isika qui nous démontrent izay maneho la amintsika fidélité du Seigneur envers ses enfants ny fatokian'ny tompo a eo anatrehan'ny et zanany qu'il ne nous abandonne jamais. ary tsy afoy antsika mandrakizay izy. Amen. C'est le Dieu que nous servons. Ary zany no Andriamanitra izay tompontsika. Ok. Donc nous allons continuer encore ce matin Dia mbola hitoy antsika amin'ity marain'ity a sur le thème de la saine doctrine. eo amin'ny loha hevitra momba ny fampianarana tsy misy Et nous kilema. allons parler sur la délivrance des Dia démons. hiresaka isika androany a ny amin'ny fanafahana amin'ny La semaine demonia. dernière ou la semaine d'avant, nous avons parlé sur le combat spirituel. Tamin'ny heriny isika niresaka mahakasika ny ady ara-panahy Comment c'était pas nécessaire pour aucun d'entre nous hoe tsy ilaintsika tsiraray avy d'entrer dans un combat contre les démons, ny miditra ao anatin'ny ady tao amin'ny devoly, mais que notre vrai combat, c'est le combat de la foi. fa ny tena adintsika dia adin'ny finoana. Amen. Et que Amen. nous bénéficions de l'œuvre que Christ a accomplie à la croix. Ary isika dia efa migoka n'ilay asa vitan'i Kristy tamin'ny hazo fijaliana Donc il a dépouillé les dominations, les autorités. Il a vaincu l'ennemi. satria efa nitsoantso eo amin'ny devoly intsony ny fanapahana sy ny fahefana efa resy ny fahavalo noho izany a. Et nous avons le privilège en tant qu'enfants de Dieu Ary dia manana tombontsika mazanak'Andriamanitra de antsika pouvoir vivre et expérimenter la victoire de Christ à la croix contre le diable. ny iaina n'ilay traikefan'ny fandresen'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Et donc nous sommes appelés à nous fortifier dans le Ka noho Seigneur izany tsika nantsona mba hampahery sy hampatanjaka ny tenantsika ao dans amin'ny le tompo a, mauvais jour, mba hahafahana raha ho avy ny andro mahory pour faire face à l'ennemi, dia ahafahantsika miatrika ny fahavalo et que nous sommes appelés à simplement de le ary tsy résister manana antso hafa afa-tsy ny hanohitra azy avec isika une foi ferme. miaraka amina finoana tsy miozongozona. Bien entendu que l'ennemi ne pourra faire absolument rien contre nous. Ary dia mazava ho azy fa tsy afaka hanao na inona na iny eo amintsika ny Nous fahavalo. avons vu, pour terminer, Ary namarana anazy dia hitantsika ihany koa tao anatin'izany a, que notre appel, fa zao hoe ny antso izay ny antsoina c'est de antsika nous fortifier. dia ny hampahery sy hampatanjaka ny C'est tenantsika. ça qui est important pour nous, ce qui est notre Ary sécurité, zany ny zavatra lehibe indrindra amintsika fiarovana pour antsika tenir ferme dans le mot. ahafahantsika ho tafajora ao anatin'ny andro Ça, mahory. c'est un résumé de 2 minutes. Izay zany a no fintina tao anatin'ny 2 minitra mahakasika ny fizarana farany Concernant le combat momba spirituel. n'ilay hoe ady ara-panahy. Mais ce matin, nous allons parler de la délivrance des démons. Fa androany maraina kosa isika dia hiresaka ny amin'ny fanafana amin'ny demonia Parce que ça existe satria zava-misy izany a. et comment gérer les situations. Ahoana no ahafahantsika mifeny tranga toy izany. Et nous allons nous limiter ce matin Fa amin'ity marain'ity tsika dia hijanona fotsiny hatreo amin'ny à la délivrance des démons. mahakasika an'ity hoe fanafana amin'ny demonia Parce que ity nous savons aussi que nous avons été délivrés de nos péchés satria fantatsika ihany koa fa isika dia efa afaka tamin'ny et otatsika que nous sommes souvent délivrés de l'épreuve. ary matetika isika no efa nafana tamin'ireo fitsapana samihafa. Donc, dans
2 Timothée chapitre 3, Paul parle à Timothée. ka noho izany paoly dia miresaka amin'ny timoty ao amin'ny bokin'ny timoty faharotoko fatelo. Et juste pour que nous sachions que la délivrance, ce n'est pas seulement des ary ho fampafantarana ao antsika fa ny atao hoe fanafana dia tsy fanafana amin'ny démonie ihany. Et nous lisons à partir du verset 10, pour toi, tu as suivi de près mon enseignement, ma conduite, mes projets, ma foi, ma douceur, mon amour, ma constance, mes persécutions, mes souffrances. À quelles souffrances n'ai-je pas été exposé à Antioche, à Icône, à Lystre? Quelle persécution n'ai-je pas supporté? Et le Seigneur m'a délivré de toutes. Dia amin'ny andinin'ny fafolo zany vakitsika. Fa ianao kosa dia efa nanaraka tsara ny fampianarako, ny fitondrantenako, ny fisainako, ny finoko, ny fandeferako, ny fitiavako, ny faharetako, ny nanenjehana, ny fahoriana izay nanjoa tany Antiokia, tany Ikonioma, tany Listra, dia ny fanenjehana izay niaretako ary ny tompony nahafaka tamin'izany rehetra izany. Donc nous voyons ici que l'apôtre Paul nous parle que quand nous passons des moments de difficulté, des moments durs dans les Eto épreuves, zany apôstôly Paoly dia miresaka amintsika fa rehefa mandalo fotoan-tsarotra sy mafy isika ao anatin'ny fitsapana, il y a un temps où le Seigneur entre en action et il nous délivre de ces persécutions, de ces dia épreuves. hitantsika zany fa ao anatin'ireny fotoana ireny tompo dia miditra an-tsehatra mba hanafaka antsika amin'ny fanenjehana sy ny Donc, le fitsapana. Seigneur connaît nous délivrer des épreuves, des persécutions. Zany hoe hainy tompo zany manafaka antsika amin'ny fanenjehana sy ny fitsapana. Et même l'apôtre Pierre nous parle que le Seigneur sait délivrer de l'épreuve. Ary na ny apôstôly Petera ihany koa aza dia milaza fa hain'ny tompony manafaka ny olona anatin'ny C'est fitsapana. comment délivrer de l'épreuve les hommes pieux, Hainy manafaka ny mpivavaka ao anatin'ny fitsapana. ceux qui servent Dieu, ceux qui appartiennent au Seigneur. Dia ireo izay manompo an'Andriamanitra, ireo izay amin'ny tompo. Nous voyons que quand on parle de délivrance, Ka noho izany rehefa miresaka fanafana isika nous sommes délivrés de nos péchés, nous sommes délivrés de dia l'épreuve. midika fa afaka amin'ny ota isika, afaka amin'ny fitsapana isika. Ce matin, nous allons parler de la délivrance des démons. Fa ny resahantsika amin'ity marain'ity dia ny fanafana amin'ny démonia, Il y a toutes sortes de doctrines satria misy karazana fampianarana où il y a des chrétiens qui passent beaucoup de temps izay andaniny kristianina fotoana maro à chasser les démons dans la vie des chrétiens. amin'ny fandroahana démonia eo amin'ny fiainan'ny Donc, la première kristianina. question, Fanontaniana voalohany dia izao: c'est que est-ce que la délivrance des démons est réelle? moa ve tena misy marina ity hoe fanafahana amin'ny démonia ity? La réponse est bien entendu oui. Mazava ho azy fa eny ny valiny. Et on peut voir dans les évangiles, Ary afaka hitantsika ao anatin'ny filazantsara avant izany la mort de Jésus-Christ sur la mialohan'ny nahafatesany Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, lui-même ary Jesosy izy tenany a mihitsy chassé les démons dans la no vie des gens. nandroaka démonia teo amin'ny fiainan'ny olona. Il a envoyé ses mêmes disciples avec autorité de chasser les démons et de guérir les malades. Ary naniraka amin'ny mpianany tamin'ny fahefana mihitsy azy izy mba handroaka ny démonia sy hanasitrana ny marary. Et je crois que si nous lisons l'évangile de Marc et les autres évangiles, Ary everiko fa raha mamaky ny filazantsara ny Marka sy ireo filazantsara hafa vous isika pouvez découvrir avec moi dia mety miara-mahita amiko ianareo que souvent, fa matetika Jésus délivrait des hommes, des femmes, des esprits impurs, des démons. ny olona izay nafahany Jesosy dia ireo lehilahy, ireo vehivavy, ny fanahy maloto ary ny Il y démonia. avait des hommes, des femmes qui étaient malades, qui étaient aveugles et muets. Ireo lehilahy na vehivavy izay narary na jamba na mona ihany koa. Jésus chassait le démon dans leur vie et ils retrouvaient la vue et ils pouvaient Dia parler. nroahany Jesosy teo amin'izy ireo ny démonia ka lasa nahita izy ireo afaka ny Donc teny. la question est pourquoi est-ce que nous, Noho izany ny fanontaniana mipetraka dia izao hoe nahoana en isika tant que ankehitriny chrétiens, amin'ny mahefa nous ne kristianina pouvons pas antsika, chasser les démons dans la vie de nos frères, de nos sœurs. nahoana tsika ny tsy tokony handroaka démonia intsony eo amin'ny fiainan'ireo rahalasy anabavintsika efa kristianina, Dans tous les exemples des évangiles, satria ao anatin'ny ohatra rehetra hita ao amin'ny filazantsara Jésus
les mêmes disciples de Jésus. dia zao hoe Jesosy sy ny mpianatry Jesosy a Chasser les démons dans la vie de ceux qui ne connaissaient pas Jésus, dia nandroaka qui n'étaient pas convertis. demony izy a teo amin'ireo olona izay mbola tsy niova fona tsy nafantatra ny Il ne faut pas Jesosy. oublier que dans les évangiles, Aoka tsy adinontsika fa ao anatin'ny c'était filazantsara un temps dia mbola fotoana izy ireny a avant le sacrifice de Jésus sur la croix. mialohany nanaovan'i Jesosy sorona tamin'ny hazo fijaliana. Toutes ces personnes qui avaient été délivrées des démons Ary ireo olona rehetra ireo izay nafana tamin'ny demonia au travers de Jésus, tamin'ny alalan'i Jesosy même de ses disciples, na tamin'ny alalan'ny mpianany ihany koa étaient tous des inconvertis. dia olona tsy mbola niova fo ireo. Aucun d'entre eux n'était né de nouveau. Tsy mbola nisy nateraka indray izy ireo. C'était un temps où Jésus se manifestait Fotoana izy ireny izay nanomboan'i Jesosy ny seho a envers les Juifs principalement, tamin'ireo jiosy aloha voalohany indrindra, et il manifestait sa puissance, ary naneho ny heriny izy et il démontrait ary nampiseho ce qui allait certainement arriver dans la vie de ceux qui croiraient en lui. ny zavatra hitranga ho an'ireo olona izay hino azy. Mais il faut savoir Ny zavatra mila fantatsika que dans les évangiles, dia zao anatin'ny filazantsara aucun de ceux qui avaient été délivrés des démons n'était un converti. tsy misy a na dia olona anankiray tamin'ireo nafana tamin'ny devoly a ka olona efa niova fona nateraka indray. Donc il faut que ce soit Mila clair. mazava amintsika aloha zany Parce zay. que souvent il y a des gens qui disent mais dans le Nouveau Testament les gens étaient délivrés des Satria démons. misy olona milaza hoe fa maninona azy ao amin'ny testamenta vaovao misy olona nafana amin'ny demonia. Dans le Nouveau Testament, oui, c'est vrai, mais c'était dans les évangiles. Eny hita ao amin'ny testamenta vaovao tokoa zany a fa ao anatin'ny filazantsara. C'était avant que Christ donne sa vie sur la croix pour les péchés de l'humanité. Zany hoe nitranga ireny fa mialohany nanolorany Jesosy ny hainy teo amin'ny hazo fijaliana ho an'ny fahotan'ny zanak'olombelona. Confondre ces deux temps très spécifiques, avant la croix et après. Tsy azontsika afangaro mihitsy mantsy ireo vanim-potoana anankiroa manokan'ireo dia zao hoe tao alohan'ny hazo fijaliana sy ny tao Il n'y aorianany avait hazo pas de fijaliana. conversion réelle avant que Christ meure à la croix. Satria tsy mbola nisy fiovapo marina raha tsy tao aorianany nahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo Tous ceux fijaliana. qui avaient été délivrés des démons étaient des Ka noho inconvertis. izany ireo olona rehetra izay nafana tamin'ny demonia tamin'izany a dia olona tsy mbola niova fo. Mais quand quelqu'un expérimente la nouvelle naissance, Fa rehefa miaina ny traikefa ny fahateraham-baovao kosa ny olona ray a qu'il est né de nouveau dia nateraka indray izy et que Christ devient son sauveur et Seigneur, ka lasa tompony sy mpamonjy azy Kristy a, il expérimente alors la victoire que Christ a accomplie. dia à la amin'izay croix. fotoana izay izy miaina n'ilay traikefa ny fandresena vitan'i Kristy tamin'ny hazo fijaliana. Donc c'est très important de comprendre Ka cela. noho izany zava-dehibe ny atakarantsika an'izany Et aloha. l'apôtre Pierre montre dans son Ny épître apôstôly Petera dia maneho anatin'ny comme quoi que nous, epistiliny les chrétiens, fa isika kristianina nous devenons participants à la nature divine. dia lasa tonga mpandray anjara amin'ilay natioran'Andriamanitra. Et Paul, dans son épître aux Éphésiens, Ary Paoly ihany koa amin'ny epistily ho an'ny nous Efesianina parle dans quel état spirituel nous étions avant de connaître dia Christ. miresaka amintsika ny toe-panahintsika sy ny fepetratsika ara-panahy ny alohan'ny namatarantsika ny Kristy. spiritual state that we were in. Donc la Bible nous dit dans le chapitre 2, Éphésiens, Ka noho izany zao no lazain'ny baiboly antsika ao amin'ny Efesianina vous toko étiez faharoa morts par vos offenses et par vos péchés, dans lesquels vous marchiez autrefois, selon le train de ce monde, selon le prince de la puissance de l'air. Efesianina toko faharoa ny andininy voalohany. Ary ianareo dia efa novelominy fony mbola matin'ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo izay nalehanareo fahiny araka ny fomba n'izao tontolo izao, araka ny mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra dia ny fanahy izay miasa ankehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Nous voyons dans quel état nous étions avant notre Noho conversion, izany hitantsika ny toerana nisy antsika ny alohan'ny fiovam-pontsika, avant de naître de ny nouveau. alohan'ny naterahantsika indray zany. Je ne parle pas de connaître que Christ existe. Tsy miresaka an'ilay hoe mino ny fisian'ny Kristy akory a. Je ne parle pas de Jésus de la Tsy religion. miresaka an'ilay Jesosy teny amin'ny fomba Je mpivavahana aho. parle d'une expérience particulière. Fa ny resako a dia ilay traikefa niainana manokana L'apôtre Jean parle rehefa miresaka ny apôstôly Jauna de
quand il parle de la nouvelle naissance. rehefa miresaka izy a ny amin'ny fahateram-baovao Donc, mais lorsque nous sommes nés de nouveau, fa rehefa nateraka indray isika la parole de Dieu nous dit, mais Dieu qui est riche en miséricorde, à cause du grand amour dont il nous a aimés, nous qui étions morts par nos offenses, nous a rendus vivants avec Christ. dia zao no lazainy eo amin'ny andininy faefatra fa Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famindrapo no ny alehiben'ny fitiavany izay nitiavany atsika na dia fony mbola maty ny fahadosoana azy isika dia nahavelona antsika niaraka tamin'i Kristy izy fahasoavana ny namonjena anareo. Donc au fait, nous étions sous le contrôle de Ny l'ennemi. tena marina zany a isika dia tao ambany fifehezan'ny fahavalo Beaucoup d'entre nous, peut-être, nous étions possédés par des démons. ary ny sasany tamintsika aza mety nanjaka ny devoly mihitsy taloha Mais lorsque nous avons rencontré Christ, fa rehefa niaona tamin'i Kristy isika nous avons été délivrés, dia nafahana isika libérés, délivrés de la puissance du diable dans nos vies. afaka tamin'ny fangejan'ny herin'ny devoly teo amin'ny fiainantsika. Et Dieu, la Bible nous dit, nous a rendus vivants. And God says, Fa hozy izy ny baiboly hoe Andriamanitra nahavelona antsika niaraka tamin'ny Donc nous Kristy voyons deux ka noho états. izany a toerana anankiroa zany ny hitantsika eto a Un état avant la conversion, ny voalohany a dia toerana nisy antsika ny alohan'ny fiovapontsika one state before our où conversion, nous étions sous le contrôle de l'ennemi. raha mbola teo ambany fifehezan'ny Et devoly un isika état après la conversion, ary ny faharoa dia ny toerana nisy antsika tao aorian'ny où fiovapontsika Dieu nous a rendus vivants avec Christ, nous qui étions morts. that we par izay nos nahatonga offenses, n'Andriamanitra namelona antsika niaraka tamin'ny Kristy fony mbola maty ny nous étions fahadsoantsika morts isika spirituellement par nos offenses. ka noho izany maty ara-panahy isika vokatry ny Mais Dieu fahadsoantsika nous a rendus vivants au travers de la conversion. fa Andriamanitra kosa dia nahavelona antsika tamin'ny alalan'ny C'est fiovapo pourquoi Paul nous dit dans l'épître aux Colossiens, ary zany natonga ny Paoly miresaka ao amin'ny epistily ho an'ny que Kolosianina Dieu nous a délivrés de la puissance des fa ténèbres Andriamanitra dia nahafaka antsika tamin'ny fahefany et nous maizina a transportés dans le royaume de son Fils. ka namindra antsika ho amin'ny fanjakan'ny zanany Nous malalany avons la rédemption et le pardon de izay hananantsika fanavotana dia ny famelana ny helontsika hozy izy conditions absolument différentes. ka noho izany fepetra anankiroa samihafa mihitsy ireo Et lorsque nous étions sous le pouvoir de l'ennemi, ary fony isika mbola tao ambany fahefan'ny nous fahavalo étions exactement dans le même état dia spirituel. tena mitovy tamin'ny fepetra ara-panahin'ireo Ces izay hommes et ces femmes qui ont été délivrés des démons au travers de Jésus et au même au travers dia des disciples. nitovy fepetra ara-panahy tamin'ireo lehilahy sy vehivavy a izay nafahan'i Jesosy na mpianatra devoly isika On comprend clairement ce que mazava aminareo tsara ve zany zatra lazaiko zany En d'autres mots, raha miteny hafa quand zany nous sortons de sous le pouvoir de rehefa l'ennemi miala ao ambany fahefan'ny fahavalo au isika travers de la nouvelle naissance, amin'ny alalan'ny fahateram-baovao nous devenons participants de la nature divine. dia lasa mpandray anjara amin'ny natioran'Andriamanitra Et isika nous ne sommes plus sous le pouvoir de l'ennemi. ka tsy ao amban'ny herin'ny fahavalo intsony isika Amen. Et nous sommes maintenant vivants en fa Christ. ankehitriny kosa isika dia efa velona ao amin'ny Kristy Deux états spirituels totalement opposés. toe-panahy anankiroa mifanohatra tanteraka mihitsy zany ireo Un sous le contrôle du diable ny voalohany a izay ao ambany fifehezan'ny devoly all other, et l'autre état spirituel. ary ilay toe-panahy faharoa Nous kosa sommes maintenant dans la main du dia Seigneur. isika efa eo an-tanan'ny tompo kosa Et la ankehitriny plus belle chose qui puisse arriver à un homme ou une femme, ary ny zavatra tsara indrindra mety hitranga amina lehilahy na vehivavy anankiray a dia izao hoe par le Andriamanitra Saint-Esprit, amin'ny alalan'ny vient fanamasina habiter en nous. dia tonga monina sy mitoetra ao anatsika izy Avant, nous étions peut-être la maison du diable, teo aloha isika mety hoe fonenan'ny devoly a mais maintenant nous sommes le temple de Dieu. fa ankehitriny kosa isika dia tonga tempolin'Andriamanitra Vous voyez la différence? hitanareo ny mahasamihafa azy a Et ça, c'est un des plus grands miracles qui puisse se passer. ary zany dia isan'ny fahagagana anankiray afaka Dieu hitranga vient habiter en nous. Andriamanitra tonga monina ao anatsika Paul dit, nous sommes le temple du Saint-Esprit. ho Paoly hoe isika ny tempolin'ny fanamasina Amen. Amen. Nous sommes le temple de Dieu. tsika ny Dieu tempolin'Andriamanitra vient habiter en l'homme tonga monina ao anatin'ny qui olombelon'Andriamanitra croit
dia ireo olona dans zay l'œuvre mino et le sacrifice de Jésus-Christ sur la croix. pour ny nous. asa sy ny sorona vitan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ho azy. Donc, comment pouvons-nous maintenant être sous le Ka pouvoir ahoana du amin'izay aza diable? ankehitriny mbola tonga antsika ho ao ambanin'ny herin'ny Étant devoly convertis, raha ohatra ka efa niova fo ayant isika, le Saint-Esprit habité en raha nous, toa ka efa manana fanamasina isika monina ao c'est anatsika, absolument impossible. dia zavatra tsy azo heverina izany. Amen. Amen. Ou nous sommes l'habitation de Dieu par son esprit, Na isika fonenan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny ou fanahiny, nous sommes la maison du diable. na isika trano na fonenan'ny devoly. Il n'y a pas deux maisons en nous. Tsy misy fonenana anankiroa ao anatsika. L'esprit du Seigneur habite en Ny nous. fanahin'ny tompo dia monina ao anatsika. Nous sommes le temple de Dieu. Isika no tempolon'Andriamanitra. Amen. Amen. Donc deux conditions absolument différentes. Noho izany fepetra anankiroa tena samihafa. Mais il ne faudrait pas que l'Église aujourd'hui Fa aoka kosa ny fiangonana ankehitriny mélange ces deux époques. tsy hanafangaro an'ireo vanim-potoana anankiroa samihafa ireo. Amen. L'époque avant le sacrifice de Christ et l'époque Dia après. ny vanim-potoana ny alohan'ny sorona vitan'i Kristy sy tao aoriana ny sorona vitan'i Kristy. L'époque avant la nouvelle naissance et l'époque Ny après la nouvelle vanim-potoana ny alohan'ny fahateraham-baovao ary ny vanim-potoana taty aoriana ny naissance. fahateraham-baovao. Deux époques et deux états différents. Vanim-potoana anankiroa samihafa ary toe-panahy anankiroa samihafa. Nous étions morts, Maty isika fahiny, nous sommes vivants. fa velona kosa ankehitriny. Morts par nos péchés, Maty noho ny vivants otatsika, avec Christ. fa velona kosa miaraka amin'ny Deux Kristy. états complètement différents. Toe-panahy anankiroa samihafa. Et on ne peut pas les mélanger. Ary tsy afaka afangarontsika izy roa e. Amen. Amen. Nous pouvons avoir les attaques de l'ennemi Mety misy fotoantsika tafihan'ny fahavalo, dont nous avons traité ce sujet. loha hevitra efa niresantsika tsara zany tamin'ny farany a. Nous pouvons avoir les attaques de l'ennemi, Mety afaka manafika antsika ny fahavalo, mais nous ne sommes pas disposés de croire que nous sommes le temple du diable aujourd'hui. fa tsy tokony tonga amin'ny finoana kosa isika hoe lasa tempolon'ny devoly zany tsika ankehitriny vokatry zany. C'est pas possible. Tsy azo heveriny, tsy possible zany e. Nous ne pouvons pas être le temple du diable et le temple de Dieu. Fa isika tsy afaka ny hoe sady tempolon'ny devoly ny tempolon'Andriamanitra. At the same time. Amen. Amen. Donc, le problème de l'Église Ka noho izany ny olana qui fiangonana emmène une fausse doctrine izay mahatonga fampianaran-diso, ne dissocie pas ces dia deux tsy hain'ny époques. fiangonana zany manasaraka an'ireo vanim-potoana roa ireo, Mélange de tout. fa afangarony avokoa izy rehetra. Parce que les évangiles sont inclus dans le Nouveau Koa satria ireo Testament. boky ny filazantsara dia nampidirina ao anatin'ny testamenta vaovao. So, Chasser les démons dans la vie des chrétiens, c'est normal. Ka noho izany lasa normal ny mandroaka demoni eo ny fiainan'ny olona efa Il faut kristianina. pouvoir séparer ces Fa deux mila époques. itsika manasaraka an'ireo vanim-potoana roa ireo e. time periods. La victoire de Christ Victory of a Christ. été à la Ny croix. fandresen'i Kristy dia nitranga teo amin'ny hazo C'est là où fijaliana. l'ennemi a été vaincu. Ary teo ny fahavalo no resy. Amen. Amen. C'est là ce moment que l'ennemi a été vaincu. Ary tamin'io fotoana io ny fahavalo no Et resy. pour tous ceux qui croient, Ary ireo izay rehetra mino tous azy, ceux qui sont nés de nouveau, ireo izay rehetra teraka indray, nous participons à cette victoire. dia handray anjara amin'izany fandresen'izany isika N'oubliez pas rehetra. la doctrine. Ary aza dinitsika mihitsy ilay que nous fampianarana sommes morts en fa Christ. efa maty tao amin'ny Nous Kristy avons été isika, ensevelis en ary Christ. efa niarana levina Nous sommes taminy, ressuscités en Christ. ary miara mitsangana aminy ihany koa. Amen. Donc la victoire de Christ, elle est notre Ka victoire. noho izany fandresen'i Kristy dia Pour fandresentsika ceux ihany qui sont koa, nés de nouveau. ho antsika efa nateraka indray. Pas pour ceux qui appartiennent à des Tsy ho religions, an'ireo olona izay ao anatin'ny fomba-pivavahana, mais pour tous ceux qui ont expérimenté la nouvelle fa ho an'ny olona rehetra izay efa niaina ny traikefan'ny fahateraham-baovao, conversion à Christ. ilay fiovapo an'i Reçu le Kristy. pardon de leurs péchés au travers de la repentance. Dia ireo olona izay efa nandray ny famelana ny helika izy ireo tamin'ny alalan'ny fibebahana. Point clair. Mazava amintsika ve aloha izay teboka izay. C'est pourquoi l'apôtre Jean nous parle, il nous dit que si quelqu'un est en Dieu, le malin ne le touche Ary pas. zany anie mahatonga ny apôstôly Jaona milaza fa izay nateraka Andriamanitra ozy izy dia tsy mikasika azy akory ilay ratsy e. Venir maintenant
habiter. ka noho izany izy ankehitriny tsy afaka hoe tonga ho monina ao anatintsika Et indray le problème de cette ary doctrine, ny olana ao anatin'izany fampianaran' zany a dia izao l'Église prie pour les ny chrétiens fiangonana dia mivavaka ho an'ireo kristianina izay manana olana et ils trouvent la solution, fausse solution simple, dia iny ny fiangonana fa mitady vahaolana tsotra no sady diso c'est de prier, de chasser le démon dans la vie de ce dia chrétien. izao hoe ny mivavaka sy mandroaka demonia eo amin'ny fiainan'iny kristianina iny Mais le problème, fa ny olana c'est que cette même personne qui soi-disant le démon a été chassé, dia izao hoe eo amin'iny olona anankiray iny izay raha ny tokony ho izy efa noroahana devoly izy on va le retrouver une semaine ou 2 semaines dia ho après, hitantsika indray izy afaka herinandro na roa herinandro avec le même problème dans sa vie. miaraka amin'iny olana mitovy iny Et ihany il y eo a amin'ny une fiainany nouvelle chasse qui dia recommence. indray efa misy fandroana vaovao indray atao aminy Et donc cette chasse ne finit jamais. dia noho izany a tsy mety tapitra mihitsy zany ilay fandroahana On chasse le démon, roahana ilay demonia mais je ne comprends pas comment il retourne tout de suite fa après. ny tsy azoko hoe fa maninona zany izy miverina indray ao Vous aorianan'izay avez essayé, tena ezaka aho a je fais confiance au Seigneur, matoko ny tompo aho de vous éclairer mba hanazava anareo dans un texte que nous ao voyons anatina andiny anankiray izay hitantsika que l'Église, certaines églises, izay ampiasain'ireo fiangonana sasany a utilisent comme texte ampiasain'izy ireo izay andinin'izay a pour montrer que le démon qui est dans vous, quand il est chassé, il retourne après. entin'izy ireo anehoana fa rehefa nroana ho ny devoly anankiray a dia miverina indray ny Et devoly il iny retourne après. ary rehefa miverina On va izy chercher 7 autres démons plus puissants que lui et il retourne et il possède encore. dia miverina miaraka amin'ny demony fito a ratsy kokoa noho izy na mahery kokoa noho izy a ka manjaka ao amin'ilay olona anankiray On indray va ouvrir notre Bible dans Matthieu chapitre 12. dia andao sokafantsika amin'ny baibolitsika ao amin'ny Matthieu toko 12. Le verset 43. ny andininy 17. Lorsque l'esprit impur est sorti d'un homme, raha mivoaka amin'ny olona ny fanahy maloto il va par les lieux arides cherchant du repos et il n'en trouve dia mandeha mitady ny tany tsy misy rano izy mitady fitsaharana fa tsy mahita Alors il dit, je retournerai dans ma maison d'où je suis sorti, et quand il arrive, il la trouve vide, balayée et ornée. dia hoy izy ody any amin'ny tranoko izay nivoako aho ary noho ny tonga izy dia hita ny fa foana ny trano sady voafafa ny voavoatra Il s'en va, ary dia mandeha izy prend avec lui 7 autres esprits plus méchants que lui. ka mitondra fanahy fito hafa koa miaraka amin'izay ratsy noho Ils izy entrent dans la maison, dia miditra ireo ils s'y établissent, ka mitoetra ao et la dernière condition de cet homme est pire que la première. ary ny faran'izany olona izany dia tonga ratsy noho ny voalohany Ça ne s'arrête pas là. ary tsy mijanona hatreo ilay izy Ça a dit, il en sera de même pour cette génération fa zao no méchante. lazainy ary dia tahaka izany koa no amin'ity taranaka ratsy fanahy ity Mais qui est cette génération méchante? fa iza moa zany ity atao hoe taranaka ratsy fanahy Quand ity nous allons retourner un petit peu au verset 22, nous allons voir que cette fa raha génération miverina méchante kely eo amin'ny andiny 2 isika dia hitantsika fa ity taranaka ratsy fanahy dont ity a Jésus parle, izay resahan'i Jesosy parlait des pharisiens, dia miresaka ny amin'ireo fariseo izy a parlait des scribes, miresaka ny amin'ireo mpanoradalàna izy parlait de ceux qui avaient accusé Jésus de chasser les démons par Belzébuth. miresaka amin'ireo olona izay niampangany Jesosy a ho namoaka demony amin'ny alalan'ny Belzebuba Parce que Jésus venait de guérir un aveugle et un muet qui étaient possédés par un démon. satria vo avy nanasitrana demoniaka anankiray sady jamba no mona Jesosy teto Le verset 22, ny andininy 2 le même chapitre. eo amin'ny toko io ihany zany a On lui amenait un démoniaque aveugle et muet et il le guérit de sorte que le muet parlait et dia nentina tany amin'ny Jesosy ny lehilahy anankiray izay demoniaka sady jamba ny mona dia nositraniny ka dia niteny sy nahita ilay Jésus mona a chassé le démon dans la vie de cet ka aveugle noho et izany de ce zany muet. Jesosy teto a dia namoaka demonia teto amin'ny fiainan'ity lehilahy sady jamba ny mona Ceux qui ity sont présents, dia talanjona ny vahoaka rehetra nanatrika teo dia inona ny lazain'izy ireo
N'est-ce pas là le fils de David? moa ity va ilay zanaky Davida. This be the son of David? Les pharisiens ayant entendu cela dire, Now, when the cet homme ne chasse les démons que par Belzébul, prince des démons. Fa noho ny reniny fariseo zany dia hoy izy tsy misy amoan'le iny démonia fa tsy Belzébuba lohan'ny démonie. Comme Jésus connaissait leurs pensées, il leur dit, tout royaume divisé contre lui-même est dévasté, et toute ville ou maison divisée contre elle-même ne peut subsister. Ary Jesosy nalala ny eritseriny dia nanao taminy hoe ho foana ny fanjakana rehetra izay miady an-trano ary tsy haharitra ny tanàna rehetra na ny trano izay miady an-trano. Donc si Satan chasse Satan, Satan est divisé entre Ka noho izany raha Satana ny mamoaka ny Satana dia miady an-trano izy zany. Et Jésus dit, Dia zao no lazainy Jesosy. et si moi je chasse les démons par Belzébul, vos fils, il s'adresse aux scribes et aux pharisiens. Ary raha Belzebuba no amoako ny démonia, iza kosa ny mba amoahany zanakareo azy. Zanakareo izy miresaka ny amin'ireo fariseo sy mpanorandalàna izy Et zany il y eto. avait dans cette époque beaucoup Satria tamin'izany andro zany dia maro ireo jiosy exorcista na ireo mpandroaka démonia jiosy. les démons. that they also Izay ireo jiosy ireo dia mpandroaka démonia Il tamin'izany. leur dit, vos fils, par qui les chassent? Dia hozy izy hoe iza kosa ny mba amoahany zanakareo azy. Pourquoi ils seront eux-mêmes vos juges? Ary noho izany dia izy ihany no mpitsara anareo. Allez les voir et demande-leur l'explication. Mandehana makany amin'izy ireny dia anontanio azy ireo Eux, ils chassent les démons. hoe toy ny ahoana ny fandroan'izy ireo démonia. Zanakareo izy Les izy. exorcistes Ireo juifs. exorcista na mpandroaka démonia Mais jiosy. si c'est par l'Esprit de Dieu but if que by the je Spirit Fa raha ny fanahin'Andriamanitra kosa no amoako ny le démonia, royaume de Dieu est donc venu vers vous. dia efa tonga aminareo kosa ny fanjakan'Andriamanitra. À ce moment-là, Dia tamin'io fotoana io Jésus va leur expliquer no nanazavany Jesosy azy ireo que le seul péché qui n'est pas pardonnable, fa ny ota tokana izay tsy azo avela heloka c'est le péché contre le dia ny Saint-Esprit. fitenenany ratsy ny fanahy masina. N'oublions pas ce texte, cet enseignement que Jésus fait là. Ça ne sort pas de n'importe où et planté là. Aoka zany tsy adinontsika ty fampianarana lazainy Jesosy tety fa tsy tonga ho azy io. Mais il a dit, si c'est par l'Esprit de Dieu que je chasse les démons, le royaume de Dieu est Zao venu no vers lazainy hoe vous. fa raha ny fanan'Andriamanitra kosa no amoako ny démonia dia efa tonga aminareo sahady ny Mais si vous ne fanjakan'Andriamanitra. croyez pas dans l'œuvre du Saint-Esprit, Fa raha ohatra kosa ianareo tsy ny asan'ny fanahy masina votre péché n'est pas pardonnable. dia tsy azo avela heloka ny otanareo. Ils seront jugés et condamnés pour Ary cela. dia ho tsaraina somelohana vokatra zany izy ireo. Et Jésus va continuer, va parler comme quoi que tout ce que les paroles viennent de notre Ary cœur. dia toy izany Jesosy mola izay ny teny rehetra izay avy ao C'est am-pontsika, l'abondance du cœur que la bouche parle. izay be ao am-po no alokin'ny vava. Et il parlait toujours à ses scribes, à ses Ary dia pharisiens, mbola miresaka amin'ireto fariseo sy mpanoradalàny qui avaient reto ihany déclaré izy que Jésus-Christ who had chassait declared les démons par Belzébul et ne reconnaissait pas l'œuvre de l'Esprit de Dieu. izy ireo izay niapangan'i Jesosy fa mandroaka démonia amin'ny alalan'ny Belzebuba izy ka tsy nino ny asan'ny fanamasina izy Qui ireo. me suit jusqu'à l'heure? Izy aloha ny maharaka hatreto. is it clear? Mazava? Ok, donc c'est pourquoi il a dit cela. That's Mais why il he vous says dit, this to au them. jour du jugement, le verset 36, au jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole vaine qu'ils auront proférée. Eo amin'ny andininy fahinina amin'ny telopolo. Ary lazaiko aminareo fa hampamoana ny olona amin'ny andro fitsarana noho ny amin'ny teny foana rehetra izay ataony. Day of Quelles sont les judgment. paroles que Jésus est en train de mentionner là? Inona moa reto hoe teny foana izay tonon'ny Jesosy eto reto? Ne fait-il pas référence Moa ve ny zavatra tiany lazainy eto ka à ne pas reconnaître par nos paroles l'œuvre tsy ilay tsy fiekentsika amin'ny alalan'ny teny alokin'ny vavantsika ny asa vitan'ny fanahy masina? By their words, en déclarant que ce n'est pas l'Esprit de Dieu qui a chassé le démon dans cet homme, mais c'est par Belzébul. Amin'ny filazana fa tsy ny fanahin'Andriamanitra ny nandroaka ny démonia tao anatin'ity lehilahy ity fa tamin'ny alalan'ny Belzebuba. he cast it out.
Alors les scribes confus dia valalany reto mpanorandalany leur reto disent, Seigneur, dia hozy izy hoe tompo montre-nous un aneho fahagagana izay na tahita famantarana avy aminao zahay aneho fahagagana izahay But they don't nefa raha ny tena marina efa hitan'izy ireo ny fahagagana dia noho nareo mivaly tenin'i Jesosy. Il leur répondit, Fa Jesosy namaly azy au verset 38, ny andininy fahasivy amin'ny telopolo zany. une génération méchante et adultère. Zay taranaka ratsy fanasy mijangajanga. Vous vous souvenez le texte qu'on a lu en premier? Tsaronareo ve ny andininy vakitsika voalohany Concernant l'esprit impur qui est venu, mahakasika an'ilay fanahy maloto izay tonga qui a été chassé, izay noroahana retourné avec 7 ka niverina niaraka tamin'ny fito ratsy noho izy izay nanjaka tao amin'ilay Le lehilahy. texte termine en disant, il sera de même pour cette génération méchante. Ary ny faran'ilay andiny dia milaza hoe ary tahaka izany koa no amin'ity taranaka ratsy fanahy ity. Même pour cette génération. Tahaka izany koa no amin'ity taranaka ratsy fanahy Et ity. là, Jésus répond aux scribes qui demandent un miracle et il leur dit, une génération méchante et adultère demande Dia un valiany miracle. Jesosy amin'izay reto mpanorandalany reto hoe izay taranaka ratsy fanasy mijangajanga dia fatra-pitady famantarana na fahagagana. N'oublie pas ce qu'il Izany hoe dit. tsy adin'i Jesosy ny zavatra nilazain'izy ireo. Concernant comment il a chassé le démon par Belzébul. Mahakasika ny amin'ny tenin'izy ireo hoe nandroka démonie tamin'ny alalan'ny Belzébuby Il izy. ne lui sera donné aucun autre miracle que celui du prophète. Nefa Jonas. tsisy famantarana omena azy ho sisy afa-tsy ny famantarana ny amin'ny Jona Car mpaminany. de même que Jonas fut 3 jours et 3 nuits dans le ventre d'un Andininy grand fahefapolo poisson, zany a. de même le Fils de l'homme sera 3 jours et 3 nuits dans le sein Fa de tahaka la ny terre. toeran'ny Jona telonandro sy atelonalina tao akibony hazan-drano lehibe dia toy izany no itoeran'ny zanak'olona telonandro sy atelonalina ao anatin'ny Et Jésus tany. leur dit, les hommes de Ninive. Dia hoy Jesosy ny olona tany Ninive. Vous vous souvenez comment Jonas qui avait été Envoyé. renvoyé pour aller prêcher à cette ville de Ninive. Tsaronareo angamba ny tantaran'i Jona rehefa nirany izy abebaka ny tanànan'i Ninive izay Et quand nanota. Jonas est parti, Ary rehefa lasa Jona les gens de Ninive se sont dia repentis. mibebaka ny mpon'ny Ninive. Et Jésus dit, les hommes de Ninive, avec cette génération, non, les hommes de Ninive se lèveront au jour du jugement. Dia hozy izy hoe ny olona tany Ninive hiara-mitsangana amin'ny andro fitsarana. This generation. Avec cette génération et la condamneront. Hiara-mitsangana amin'ity taranaka ity amin'ny andro fitsarana ka hanameloka azy. Que eux, les gens de Ninive, se sont repentis de leur péché quand Jonas est Zany venu hoe reto vers vahoaka eux. Ninive reto zany dia mibebaka tamin'ny fahotany tamin'ny fahatongavan'i Jona tany amin'izy ireo. Le jour du jugement, les hommes de Ninive qui se sont repentis vont condamner cette Ka dia hitsangana amin'izay ity vahoaka ny Ninive izay fa mibebaka ity amin'ny andro fitsarana mba hanameloka an'ity taranaka ratsy fanasy mijangajanga ity. Quelle génération? Iza moa io taranaka resahana io? Cette génération perverse des scribes Ilay taranaka mijangajanga izay resahany dia tsy izy akory fa ireo qui ont mpanorandalàna accusé de Jésus. izay nanameloka Non an'i seulement Jesosy. leur vie était une mauvaise vie, mais ils ont accusé Jésus de chasser le démon par Tsy vitany hoe Belzébul. niaina fiainana ratsy izy ireo fa mbola niapangan'i Jesosy ho nandroaka démonie tamin'ny alalan'ny Belzebuba ihany. Finalement, tout le texte, on va continuer, tout le texte Ka noho izany ity toky ray manontolo ity est a. visé contre cette génération perverse, méchante et Ka noho izany ity toky ray manontolo ity dia tsy mikendry afa-tsy ity taranaka ratsy fanasy mijangajanga ity. Même les gens de Ninive qui se sont repentis, ils vont juger et condamner cette génération. Dia hoy moa Jesosy hoe na dia ity vahoaka ny Ninive izay nibebaka ity aza dia hitsangana hitsara sy hanameloka an'ity taranaka ity. And judge this, Ils la this condamneront generation. parce qu'ils se repentirent à la prédication de Jonas. Et voici, il y a plus que Hanameloka azy Jonas. hozy izy ka nibebaka izy tamin'ny torian'i Jona teny nefa indro misy lehibe no Jona Jésus eto. leur parlant Is here. de lui-même. Zany hoe milaza ny amin'ny tenan'i Jesosy eto. Et que les gens de Ninive Ary ireo olona tany Ninive qui se sont repentis izay mibebaka à travers de la prédication de Jonas, tamin'ny alalan'ny toritenin'i Jona Jésus leur dit, dia izao ny lazain'i Jesosy azy ireo. il y a ici
quelqu'un de plus grand que Jonas. nefa indro misy lehibe no Jona eto. Parlant de lui-même. Milazany amin'ny tenany manokana izy. Des hommes qui ont accepté de se repentir. Reo olona zay nanaiky ny bebaka Ils vont juger dia hitsara izy ireo ary hanameloka perverse. an'ity taranaka mijangajanga ity. Evil and wicked generation. Voyez où le texte commence? Hitanareo ngamba fiandohan'ilay andininy a? Commence par une démonstration d'un miracle Ohatrany hoe manomboka amin'ny fampisehoana fahagagana aloha ilay toko sy où andininy. Jésus chasse un démon dans la vie d'un aveugle et un muet. Izay nandroany Jesosy démoni teo amin'ny fiainan'ny lehilahy anankiray izay jamba sady mona. Et il continue, Jésus continue. Andininy faharoa amby efapolo ny mpanjaka vavy avy tany atsimo izy izy. Lèvera au jour du jugement. Queen of the South. Avec cette génération et la condamnera. Dia hiara-mitsangana amin'ity taranaka ity amin'ny andro fitsarana ka hanameloka azy. Qu'elle vint des extrémités de la terre pour entendre la sagesse de Salomon, mais il y a ici plus que Salomon. Fa avy tany amin'ny farany tany izy iain'ny fahendren'ny Solomona nefa indro misy lehibe no Solomona eto. Solomon is here. Donc, le jour du jugement, Ka noho izany amin'ny andron'ny fitsarana ils vont juger et condamner They will also cette génération perverse et méchante dia hitsara sy hanameloka an'ity taranaka ratsy fanahy sy mijangajanga ity izy ireo. bafouer l'œuvre du Saint-Esprit Taranaka izay nanao tsinitsinina sy nanamavo ny asan'ny fanahy despised masina. and trampled upon the work of Jesus, of the Holy Spirit. et c'est là que Jésus vient Dia parler tao aoriana an'izany rehetra izany amin'izay Jesosy vao nilaza de l'esprit impur qui sort d'un homme. momba n'ilay fanahy maloto izay mivoaka avy ao anatin'ny olona Il anankiray. va parler ce qui va Miresaka izy hoe inona ny zavatra hitranga il va référer cela à cette même génération perverse. ary ampifandraisiny mandrakariva amin'ity taranaka ratsy fanahy sy mijangajanga ity foana Donc, il y a izany. une chose qui se suit dans tout Ka noho izany misy zavatra mitoy sy mifanarakaraka zany hita ao anatin'ity toko faharoa folo iray manontolo ity. génération perverse Dia miresaka izy ny amin'ilay taranaka ratsy fanahy sy mijangajanga à ses scribes izay lazainy ny amin'reto mpanoradalany reto. dont nous connaissons tous leur vie était en Satria désordre. fantatsika rehetra nefa nikorotana amin'ny fiainan'izy ireo Et surtout fa indrindra nous n'avons pas reconnu l'œuvre du Saint-Esprit dans ny tsy fanekeny izy ireo ny asan'ny fanamasina tamin'ny zavatra vao nataon'i Jesosy hitan'izy ils ireo. ont attribué cette œuvre But à they Belzébul en attributed disant that- que Jésus chasse le démon par Dia lazain'izy ireo fa asa amin'ny Belzebub zany tamin'ny alala fandroahan'i Jesosy demoni tamin'ny alalan'ny Belzebub. Est-il possible Moa ve azo qu'un heverina converti soit hoe délivré d'un ho démon afaka amin'ny demoni ny olona anankiray tsy mbola niova fo? Possible ho afaka amin'ny demoni ve ny olona anankiray tsy mbola niova fo? et qu'il ne se convertit pas? Ka ao aorianan'izay izy dia tsy hiova fo an'i Kristy? Est-il possible Azo heverina ve? Possible ve? que sa vie Hoe ny fiainany soit désormais ou continue à être un désastre? dia mbola hitoy ao anatin'ny korotana foana. continue living in a life where his life is a disaster. Et que le diable, les démons reprennent possession de Ka sa vie. iny ny devoly dia lasa miverina maka fifehezana ny fiainany indray. Aucune mention de Jésus ici Jesosy teto dia tsy nanonona mihitsy qui parle d'un homme ou d'une femme raha miresaka lehilahy na vehivavy qui anankiray ont cru, izay rehefa nino izy qui ireo, ont cru rehefa nino izy ireo et qui par la suite ary tao aorianan'izay ils ont été délivrés d'un démon dia nafana tamin'ny demoni izy ireo. à la conversion Mety tamin'ny andro izay niovan'izy ireo foan'i Jesosy et izany, que par la suite kanefa dia hoe tao aorianan'izay ils sont possédés par 7 démons ou 4 démons plus forts. dia niverina nanjakana devoly anankifito na devoly anankefatra ratsy kokoa noho ilay teo aloha Ce indray. texte est en train de parler Ka noho izany ity toko iray manontolo ity dia miresaka génération méchante, perverse et adultère. ny amin'ilay taranaka ratsy fanahy sy mijangajanga. Donc la question est que est-ce que cet homme aveugle et muet a continuellement été libéré pour toute sa Ka ny vie? fanontaniako dia izao moa ve nitoy olona afaka teny foana ity lehilahy izay jamba sy mona ity nandritry ny Est-ce que androm-piaina sans la manontolo? nouvelle naissance,
il y a une garantie que cet homme aveugle et muet moa ve azo antoka raha tsy amin'ny alalan'ny fahateraham-baovao ity lehilahy zay jamba simona n'a ity pas encore été possédé par d'autres démons. ka tsy niverina nanjakany demonia hafa indray. Où est la réponse? Any aminareo valim-panontaniana Possible ou pas possible? azo heverina sa tsy azo heverina. Mais dans ce texte, Fa ao anatin'ity on ne peut pas andiny se ity servir kosa de ce texte pour parler tsika zany tsy afaka mampiasa an'ity andiny ity tsika ilazany des chrétiens qui à leur conversion ont été délivrés par des démons. hoe raha nisy kristianina tao anatin'ny fiovam-pon'izy ireo ka afaka tamin'ny demonia Et izy qui ireo par la suite kanefa tao aorianan'izay sont continuellement possédés par les dia démons. mbola mitoy anony mbola anjakany devoly any izy Il y ireo. a des situations Mety misy tokoa tranga où le chrétien izay atsapahan'ireo se kristianina sent oppréssé fa hampahoriana izy ireo parce que il ne continue pas à vivre sa vie dans l'ordre, mais sa vie est dans le satria tsy désordre. mitoy miaina ny fiainan'izy ireo amin'ny mpilaminana izy ireo fa ny fiainan'izy ireo dia korontana Il tanteraka. ouvre sa vie Sokafan'izy ireo ny à des fiainany oppressions. amin'ireo karazana fampahoriana maro. Considéré comme une possession, quelqu'un qui est possédé par Ary io fampahoriana io dia tsy azontsika hoarina aminy hoe olona anankiray izay anjakany devoly. en aucun cas on peut se servir Ka de noho ce izany texte tsy azontsika ampiasaina mihitsy zany ty andininy ity. concernant les Tsy chrétiens. azontsika mpiarina amin'ny Ce kristianina. texte parle d'une génération méchante, perverse et adultère. Satria ity andiny ity dia miresaka ny amin'ilay taranaka ratsy fanasy Mais où est mijangatsanga. le problème des chrétiens? Comment est-ce que le chrétien va pouvoir Fa ny vivre? olona ny kristianina amin'izay dia izao ahoana aza no ahafahan'ny kristianina miaina Live now. Dans la paix ao anatin'ny et la fiadanana victoire. ao amin'ny Où est fandresena. son problème réel? Aiza ny tena hitoeran'ny olany marina. Et si nous ne voyons pas quel est son problème réel et quelle est la solution pour son Ary problème, raha vao tsy hitantsika ny olan'izy ireo marina sy ny vahaolana ny amin'ny olan'izy ireo l'Église va se servir de ce dia texte lasa piasa n'io andinina io ny de la fiangonana. réalité que les gens ont été délivrés des démons avant. Na ihany koa izy ireo ampiatra n'ilay fahamarinana hoe mila fahana amin'ny demonia ny kristianina nefa fepetra mialohany azy fijalian'i Et pour Jesosy eux, izany. la solution la plus simple, c'est viens, on chasse le démon. Dia ho azy ireo ny vahaolana tsotra indrindra dia zao andao ianao roahana devoly dia avy ianao afaka Parce que mandeha. l'Église ne reconnaît pas le vrai problème. Satria ny fiangonana dia tsy mety mahafantatra ny tena olona ny kristianina Et on marina. attribue les problèmes des chrétiens And we pin à la the présence des démons. Any ka lasa ampifandraisina amin'ny fisiana demonia avokoa ny olana rehetra misy eo amin'ny fiainan'ny Comment kristianina. souvent l'Église définit that's ou why attribue the le church problème du chrétien Dia ohatran'izany zany ny fomba lasa maritan'ny fiangonana ny olana ny kristianina. the problem of a Christian à la présence des démons. Faritan'ny fiangonana ho fisiana demonia avokoa zany ny olana rehetra misy eo amin'ny fiainan'ny kristianina. Allons voir. Dia andao ny jerentsika. Est-ce que c'est clair le texte que je vous ai lu? can Mazava ve aloha ilay andiny vakiko taminareo teo e? Est-ce que c'est assez clair? is it clear? Mazava tsara? Allô? Ça Allo? va? Ao a? Ok. Ao Allons ary. dans l'épître de Galates. Dao a, vadikitsika ao amin'ny bokin'ny Galatianina. Et pourquoi la délivrance des chrétiens des démons Ary zany no antony ny fanafana ny kristianina amin'ny demonia est une croyance qui dia n'est pas vraie. finoana Is a tsy belief that izy. is untrue. Et le vrai problème du chrétien, Ary ny tena olana kristianina c'est dans Galates chapitre 5, verset 19. dia ao amin'ny Galatiana toko fa 5:7. Les œuvres de la chair sont évidentes. Ce sont la débauche, l'impureté, le dérèglement, l'idolâtrie, la magie, les rivalités, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Fa miharihary ny asan'ny nofo dia izao ry fijangajangana, fahalitoana, fijejejona, fanompotosampy, fanaovan'ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adilà, fiafinafonana, fifampiandaniana, fisarana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalaovan-dratsy ary ny toy izany. And the like. Et la plupart des chrétiens qui manifestent
une de ces œuvres de la chair ary ny akamaroan'ny kristiana izay mampiatra ny ray amin'ireo asan'ny nofo ireo viennent vers les pasteurs dia iny fa manatona amin'ny pasteurany et izy ireo déclarent leurs problèmes. dia milaza ny olan'izy ireo Ben, je suis esclave de l'alcool. hoe za andevony toka Ou alors, je me bats avec ma femme 10 fois par jour. na ihany koa hoe za miady amin'ny vadiko impolo isan'andro Je suis jaloux de mes na voisins. ihany koa hoe mialina amin'ny mpiray vodi-rindrina amiko aho voasoratra eto daholo zany a Les œuvres, ary ireo ny atao hoe asan'ny nofo l'idolâtrie, ny fanompotsampy les œuvres de la chair. asan'ny nofo Le dérèglement, les rivalités, les œuvres de la chair. ny fandrafina ny fifandirana asan'ny nofo zany Et c'est là où l'Église a besoin de comprendre. ary eo indrindra nefa ny zavatra mila takatry ny Ce n'est pas fiangonana une histoire d'être possédé par des io démons. zany tsy resaka hoe anjakan'ny devoly C'est le chrétien qui est ignorant. fa ilay kristianina ny tsy manam-pahalalana Prendre sa croix et suivre Jésus et mettre à mort les désirs. hoe mitondra ny azy fijaliana izy ary manaradian'i jesosy ka mamono an'ireo asan'ny nofony ireo Ou il est ignorant, na izy zay tsy mahalala ou il sait ce qu'il doit faire. na fantany any zay tokony ataony a fa tsy ataony Il préfère être dominé par sa chair. aleo ny anjakan'ny nofony eo Et donc les chrétiens vivent ka noho izany ilay avec kristianina tous ces problèmes-là. dia lasa miaina miaraka amin'ireo karazana olana maro samihafa ireo ary tsy mijanona hatreo ihany ny olany a Paul finit cette longue liste, il dit et les choses semblables, c'est-à-dire d'autres satria rehefa mamarana ty listra lava be ty paoly a dia tsy mijanona hatreo ihany izy fa ozy izy ary ny toy izany ihany koa zany hoe misy zavatra hafa ankoatran'ireo koa zany Et il y a même des sessions spéciales pour les gens possédés par les démons. ary indraindray aza moa misy fotoana manokana mihitsy natokana ho an'ireo olona izay anjakany devoly ary tsy olotsotra fa kristianina Pour les chrétiens, ho ana kristianina soi-disant, sont izay hoe anjakany devoly hony parce qu'ils sont jaloux. satria hony mialina izy Donc, il y a ireo une liste de démons d'une manière extraordinaire. dia mahita karazana listrana devoly tsy takatry ny saina Il y isika a des démons pour tous les problèmes. misy demony avokoa ny olana rehetra Tu es en retard parce que tu ne peux pas te lever, tu es paresseux, tu as un démon de paresse. tara ianao a tsy tafafo a kamo a dia misy devoly ny akamona zany ianao zay Au lieu de reconnaître que c'est ta chair qui est en train de raha dominer, tokony haiko fotsiny ianao fa ny nofinao manomboka manjaka eo et que tu aminao n'es pas prêt à mettre à mort ce désir de ta ary chair. tsy vonona ianao ny hamono an'izay filany nofinao Tu viens à zay l'église, tu dis pasteur, voilà, j'ai un gros problème. Le pasteur va te dire bien. dia bien, tonga any mon cher, am-piangonana ianao manatona amin'ny pasteura dia tenenao pasteura anao hoe pasteura tena manana olana lehibe atozy izy pasteura tongafa fa roana devoly ianao e comme nous tous, finalement, nous avons nos problèmes. ka noho izany isika rehetra toy ny kristianina rehetra manana ny olantsika isika Souvent, on n'arrive pas à mettre à mort le désir de notre chair. fa nefa matetika tsy vitantsika mamono an'ilay filany Et nofontsika on vit peut-être une de ces œuvres de la chair. ary mety miaina ny anankiray amin'ireo asan'ny nofo ireo tsika ao anatsika Mais ce n'est pas pour ça que nous les possédons. kanefa tsy noho izany velively ny tokony hamaritatsika hoe anjakan'ny demonia zany Pourquoi tsika la délivrance des démons dans la vie des chrétiens est une. ary zany no antony ny fandroana demonia eo amin'ny fiainan'ny olona efa kristianina dia Le fampianaran-diso gros problème du chrétien, c'est sa chair. fa ny olana lehibe an'ny kristianina dia ny n'arrive nofony Qu'il n'arrive pas à prendre la victoire là-dessus. izay tsy vitany mihitsy a ny mandresy C'est azy pourquoi la vraie solution du chrétien, azany no antony ny tena vahaolana ilain'ny kristianina c'est de prendre sa croix. dia ny mitondra ny azo Là où fijaliany Christ a tout accompli. teo amin'izay nanatanterahan'ny kristy ny zavatra Et rehetra il prend la décision ka mandray de fanapahan-kevitra mettre izy à a mort les désirs de sa chair. amono ny filany nofony rehetra Paul le mentionne clairement dans son épître ary aux dia Romains, ambaran'ny paoly mazava tsara anie zany ao anatin'ny epistily no an'ny romaniny chapitre 8 et au verset 12. ao amin'ny romanina toko fahavalo ny andininy faharoambeny folo Paul vient dire ainsi donc, frères, nous ne sommes point redevables à la chair. Nous ne sommes pas redevables à la chair. ary amin'izany rahalahy dia mpitrosa isika tsy amin'ny nofo anefa ka ho velona araka ny L'autre nofo mot, la chair raha demande, miteny hafa zany dia zao hoe rehefa mitaky ny on n'est nofo pas obligé
de répondre à ce dia qui tsy a- voatery hamaly an'io filana sy fitakiana io Nous ne isika sommes pas redevables à la satria chair. isika dia tsy mpitrosa amin'ny nofo Pour vivre selon la chair. ka iaina araka ny Si nofo vous vivez selon la chair, vous mourrez, mais si par l'esprit vous faites mourir les actions du corps, vous vivrez. fa raha velona araka ny nofo ianareo dia tsy maintsy maty fa raha ny fanahy no aminonareo ny asan'ny tena dia ho velona ianareo You will live. Et tous ceux qui vivent par l'esprit, qui sont conduits par l'esprit de Dieu, ils sont fils de fa Dieu. izay miaina natarian'ny fanahin'andriamanitra no zanak'andriamanitra Revient à Galates chapitre 5, cette méthode de délivrance dia miverina any amin'ny galatiana toko fadimitsika ilay fomba fandroana demonia dia fandrika lehibe parce izy que io les chrétiens n'ont plus besoin de se repentir, mais ils voient leur problème comme un démon qui est en train de les posséder. satria tsy mila mibebaka ntsony zany ny kristianina fa ny olany rehetra dia tazany tahaka ny demonia izay manjaka eo amin'izy ireo Plus de nécessité de mourir à ses désirs, tsy ilaina intsony zany le hoe mila matiny amin'ny filana parce que la solution, c'est que tu viens et le pasteur... satria ny vahaolana dia zao manatona amin'ny pasteura fotsiny ianao dia mivavaka ho anao ny pasteura dia roahan'ny pasteura demonia ianao Il n'y dia a milamy aucune ouverture lasa tsy misy fisokafana intsony zany pour a le travail de Dieu dans ho notre vie. an'ilay asa ataon'andriamanitra amin'ny C'est fiainantsika pourquoi les chrétiens qui se donnent à vraiment être délivrés des démons constamment, ary zany mahatonga an'ireo kristianina izay manolotra ny tenan'izy ireo roana demonia sont des mandrakariva chrétiens charnels et qui ne grandissent jamais. zany mahatonga azy ireo kristianina ranonofo sy tsy mety Ils mitombo demeureront mihitsy toujours des enfants, mitoetra ho zaza eny foana izy ireo vivront avec leurs problèmes, miaina miaraka amin'ny olana eny en foana croyant que la chrétienté, mais c'est pas un problème. ary mihevitra izy ireo hoe ny fiainana makristianina ne tsy olana e Tu vis comme tu fa veux. miaina amin'izay tianao Quand iainana t'as un ianao a problème, viens, on chasse le démon. ka raha misy olana ianao dia tonga fotsiny ianao dia roana demonia dia afaka mandeha ianao avy eo C'est comme une voiture, comme tu n'as plus d'essence, tu mets de l'essence et tu pars. ohatra ny fiara anankiray izay lany lasantsy raha vao lany lasantsy ny fiara dia ampidirina lasantsy fotsiny dia lasa indray C'est pas la chrétienté. fa tsy ohatr'izany ny fiainana Ce n'est pas la makristianina chrétienté. tsy ohatr'izany ny fiainana makristianina e C'est pourquoi nous, les chrétiens, nous sommes libres des démons. azany mahatonga antsika kristianina olona efa afaka tamin'ny On est demonia libres des démons. efa nafana tamin'ny demonia Pourquoi isika on a besoin de se réjouir, zany no antony tokony hampiravoravo atsika mais quand il suffit de prendre sa fa nefa kosa rehefa ilainao ny mitondra ny azy fijalianao We pick it up. dia entinao zany on ne le fait pas toujours. mety tsy voatery vitantsika foana nefa zany Ben, on vit dans la chair. ary matetika isika mety miaina araka ny Mais nofo la solution réelle, fa ny tena vahaolana kosa ce n'est nefa pas de chasser les démons dans la vie des chrétiens. dia tsy ny fandroana demonia eo amin'ny fiainan'ny kristianina e. Enseignons le peuple de Dieu aoka isika hampianatra ny vahoaka an'andriamanitra prendre leur croix de mourir à leur propre désir mba hitondran'izy ireo ny azo fijaliana sy amin'ny noho ny filan'izy ireo ara-nofo expérimenter la grâce ka iainan'izy ireo ny traikefa ny fahasoavan'andriamanitra ao anatin'ireny fotoana ireny grandir dans le Seigneur. ary hitombon'izy ireo ao amin'ny tompo Dans e une maturité. hitombo ao amin'ny famatorana Mais le chrétien avec qui on chasse des démons continuellement, il ne grandira jamais. fa ireo kristianina izay roantsika devoly isan'andro any tsy hitombo mihitsy izy Il ne ireny voit e pas où est la solution et il ne voit pas où est le tsy problème. hitan'izy ireo mihitsy zany ny vahaolana ary tsy hitan'izy ireo mihitsy ilay tena olana e C'est démon, on chasse, il revient, on chasse, il revient, on chasse, il revient. fa ho azy ireo dia demonio a dia roana dia miverina indray ilay demonia dia roana dia miverina indray roana C'est dia la vie miverina du chrétien indray qui croit. ary zany ny fiainan'ireo kristianina izay mino sy mihevitra Son problème, c'est les démons dans sa vie. fa ny fototry ny olan'izy ireo dia nolay demonia eo amin'ny Ou fiainana alors il n'est jamais un chrétien, n'a jamais na été. zany olo zany tsy mbola kristianina Ou mihitsy alors a il n'est jamais né de nouveau. na izy tsy mbola nateraka indray Il est dans mihitsy l'église, il s'assied, mais il n'est jamais né de ao nouveau. am-piangonana ihany izy mipetraka eo foana fa mbola tsy nateraka Ou indray alors il est dans l'ignorance totale. Quel est le vrai problème? na izy ao anatin'ny tsy fahalalana tanteraka mihitsy a ny tena olana marina Donc cette doctrine, ka noho izany io fampianarana io a elle est une déception. dia fahadisom-panantenana io C'est une fausse doctrine. fampianaran-diso io De chasser les démons dans la vie des chrétiens constamment. ny fandroana demony tsy tapaka eo amin'ny fiainan'ny olona efa kristianina Christian. Amen. amen
C'est pourquoi souvent les chrétiens qui sont charnels, ary zany matetika mahatonga an'ireo kristianina ara-nofo ils a peuvent s'ouvrir à des oppressions. dia lasa misokatra ho ana fampahoriana ny fiainan'izy ireo Mais c'est pas pour ça qu'ils sont kanefa na dia eo azy zany dia tsy midika velively anjakan'ny démonia izy la ireo. différence entre les deux. Mino aho fa hainareo manavaka azy roa Ils a. sont oppressés. Mety hoe azo pahoriana izy ireo, Il y a des comment dirais-je moi, des expériences, des réactions. mety mandalitra kefa ratsy izy ireo na zava-mitranga, Mais il ne faut pas identifier cela à la présence d'un démon. fa tsy azontsika ataony mamaritra an'ireny zavatra ireny ho fisiana démonia. Amen. Amen. Mazava ve? C'est clair. D'accord? Mazava ao a. Donc si c'est clair, ben, on va s'arrêter là. Il n'y a pas de nécessité d'aller plus loin. Raha mazava aminareo a dia tsy misy antony intsony tokony hitohizantsika lavidavitra On va kokoa prier le Seigneur. fa hivavaka amin'ny tompo isika Croyez-moi, si vous êtes ary bénis, minoay ianareo fa raha nateraka indray il n'y ianareo a aucun démon. dia tsy misy démonia na devoly zany amin'ny fiainanareo. Tsisy démonia eo aminareo e. Vous marchez dans la chair, ça c'est Raha mandeha araka ny nofonareo dia zavatra hafa indray zany. Zavatra hafa indray zany. N'identifiez pas votre problème à la présence d'un mauvais esprit ou d'un démon dans votre vie. Fa raha misy olana kosa eo amin'ny fiainanareo a dia aza faritana ho fisiana démonia fanaratsy eo amin'ny fiainanareo zany. Si vous aimez l'alcool, Raha tianao ny toaka, vous aimez l'alcool, tianao ny toaka zany a, c'est pas un démon d'alcool, dia tsy devolon'ny toaka io akory, c'est votre chair fa ny nofonao qui io demande, izay qui se mitaky soumet. mba hanekenao a an'izay filana izay. Amen. Amen. Rien Tsy plus misy que ça. akoatran'izany e. Mais Fa le Seigneur nous appelle tompo kosa nefa dia à miantso être libre atsika de tout cela, mba ho afaka amin'izany à être rehetra zany, libéré de tout cela. mba ho afaka amin'izany rehetra zany Bonne isika. nouvelle que nous ne sommes pas possédés par des démons. Efa vaovao mafaly ane zany hoe tsy hanjakan'ny démonia izany intsony isika e. Allons dire, si nous continuellement nous faisons des choses qui ne plaisent pas à Raha Dieu, ohatra ka mbola mitoy mandrakariva isika manao zavatra izay tsy akasitrahan'Andriamanitra, nous ne sommes pas possédés par dia un efa démon. vaovao mafaly aloha hoe tsy devoly zany iny mamatotra Voilà antsika la iny. raison pour laquelle il faut continuer à se donner. Kanefa tsy antony kosa zany hitohizantsika ao anatin'ireny zavatra-tsy ireny. Parce que si tu te donnes continuellement ces choses-là, c'est la même Satria chose. mitovy amin'izany ihany a raha mitohy ao anatin'ireny zavatra-tsy ireny isika dia tsy hitombo Tu ara-panahy. vas prendre des décisions un jour et la semaine prochaine, ta décision ne va Nandray fanapa-kevitra ianao ndray andro dia afaka herinandro a tsy raharahinao tsondray ilay fanapa-kevitra ao. ces désirs. Fa rehefa vononao kosa ireny filana ireny a dia maharitra eo amin'izay lalan'izay ianao dia mitombo ianao. Tu Amen. deviens un exemple, un modèle, une bénédiction pour le peuple. Dia lasa ohatra ilay tahaka sy fitahiana ho an'ny vahoaka an'Andriamanitra ianao. Donc si, pour terminer, vous avez été habitué à Amarana koa azy a, raha ohatra ka reny karazan'olona zatra amin'ny fandroana démonia ireny ianao dans votre vie, eo amin'ny fiainanao ohatra, Demon hunting. donc soyez rassurés, aoka azo antoka isika e, vous êtes OK. fa efa milamina tsara Servez ianao. le Seigneur, Manompo ny tompo a, prenez votre croix entony azy fijalianao et a, réjouissez-vous dia mifalia ianao d'être un enfant de Dieu satria zanak'Andriamanitra, et de savoir que Dieu est avec miaraka amin'ny fahafantarana fa momba anao Andriamanitra, monina ao anatinao izy ary izy mikarakara anao. vous. Amen. Amen. Allons se lever, on va remercier le Ndao Seigneur. tsika hiaraka hitsangana dia hisaotra ny tompo isika. Alléluia. Misaotra ny tompony amin'ny teniny amin'ny fahazavana indray izay afaka raisintsika tamin'ity androany ity ahafahantsika manompo azy amin'ny sitrapony amin'ny planiny amin'ny fieviny dia mena voninahitra ny tompony amin'izany rehetrarehetra izany ndao taontsika tianakaty hoe tompo misaotra anao dia hivavaka tsika mamagana an'ity fotoanandroany ity. Sa
tsy voatanisako fama tonga ao isaotrana tompo misaotra anao aho po misaotra anao ny fahasoavana indrafona vavaosana tsara amtrana zarehetra nataona tsy voatanisako fama tonga ao isaotrana saotra Jesosy misaotra anao misaotra Jesosy no zarehetra nataona misaotrana misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra anao misaotra Jesosy no zarehetra nataona sy zay mbola ho ataona no zarehetra nataona sy zay mbola ho ataona misaotrana raha eo makasitraka feno anao izay aho tena feno fankasitrahana feno anao zay amin'ity hariva ity aho ny amin'ny fitiavanao Andriamanitra ray aho ny amin'ny famindraponao aminay tompo aho ny amin'ny teny zay alefanao aminay isaky ny alarobia tahaka an'izao tompo tena mandray avy aminao izay ilay fahazavana ahafahanay tokoa Andriamanitra tena mandeha amin'ilay lalanao anatin'izany fahazavana izany raha eo mankasitraka feno anao ary tena hoe mamerina ny voninahitra ao anao ianao le Andriamanitra ray zay mahita le Andriamanitra ray zay efa nanomboka asa tao anatinay da araka ny teninao Andriamanitra hoe anoy an'izany ary amin'ny marana an'izany hatramin'ny farany ianao tompo misaotra ny amin'ny teninao tamin'ity androandroany ity zay tenindray Andriamanitra ray zay ahafahanay tena hoe mandedray ao aminao tompo mankasitraka Jesosy io misaotra ny amin'ny zavatra rehetra misaotra ny amin'ny fiasanao na ho anay zay teto amin'ity toerana ity na manaraka mivantana an'izao fotoana izao hitany fananay hatrany ianao Andriamanitra ray ombanay hatrany ianao Andriamanitra ray ho anao ny voninahitra mandrakizay ho anao ny dera mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy alleluia amen ratsika teka mafy ho an'ny tompo dia zay ny fotoanatsika tamin'ity androandroany ity dia mametraka ny mandra-piona amintsika tsirara avy amin'ny heriny tahaka an'izao mandra-piona tompoko